Ny mety ho toetry ny andro ny alatsinainy voalohan'ny volana janoary 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faharoan'ny volana janoary 2024 amin'ny ora maraina. Misy ny filazana mahakasika ny famafisan'ny rivotra sy ny alondrano. Ho an'ny rivotra manokana araka ny fantatsika dia misy ilay rivodoza ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Ka ho an'ny rahampitso manokana efa manakaiky ny morontsiraka hatrany izay rivodoza izay ary hitondra rivotra hatramin'ny 55 ka hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora ary ny tafiotra kosa mety hahatratra hatramin'ny 70 ka hatramin'ny 100 kilometatra isan'ora indrindra fa rehefa manakaiky ny morontsiraka manodidina ny Morombe iny izay rivodoza izay. Ao ihany koa ny filazana mahakasika ny alondrano dia mety hipaka hatrany amin'ny morontsiraka andrefana ary amin'ny avaratr'i Menakely izany, izany hoe Maintirano ka hatrany amin'ny Sainte Cap Sainte Marie dia voarakotra an'izay filazana mahakasika ny alondrano izay avokoa ka ny haavon'ny onja ao anatin'izay dia telo metatra ka hatramin'ny efatra metatra indrindra fa manamorona ny manodidina ny izay hipakan'ny rivodoza ho an'ny morontsiraka. Entanina araka izany isika mpampiasa ny ranomasina mba tsy hiandriaka hatrany amin'ireo faritra voalaza ireo ary hanaraka hatrany ny izay torohevitra omen'ny manam-pahefana ao ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona mety hiaran-kotroka ny andro ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja aotra faingo enina ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anoratandrifin-drahona mety haran-kotroka hatrany ny andro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adidim-panonja na an'Onjabe an-dranomasina, haavon'ny onja aotra faingo enina ka hatramin'ny iray faingo efatra metatra. Manoratra ny taolany aro hanao tandrifin-drahona mety harankotroka ny andro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja roa ka hatramin'ny roa faingo telo metatra, hahatratra roa faingo enina ka hatramin'ny telo metatra kosa any atsimon'ny vaingain-drano any amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anoratandrifin-drahona vitsy ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Aherin-dranomasina avon'ny onja roa faingo dimy ka hatramin'ny telo metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anorana matevina any avaratr'i Toliara, hisy tandrifin-drahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hisy tafiotra 50 ka hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora indraindray ny tapany avaratra. Onjabe na herin-dranomasina, hahery be kosa indraindray manakaiky an'i Morombe, haavon'ny onja roa ka hatramin'ny telo metatra hahatratra dimy faingo telo telo faingo dimy metatra ka hatramin'ny efatra metatra manakaiky an'i Morombe. Hisy alin-drano aterak'ilay rivodoza ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Tanjona ankaboa hatrany amin'ny tanjona vilan'andro, anorana matevina na mikija ny andro, ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatratra 65 ka hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe ny alina. Hisy tafiotra enina 65 ka hatramin'ny 90 kilometatra isan'ora indrindra ny takariva sy ny alina, hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja telo ka hatramin'ny efatra metatra, hisy alon-drano aterak'ilay rivodoza ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanoran-tandrifin-drahona ny andro, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Ho tony ny na dimpanonja an-dranomasina haavon'ny onja aotra faingo efatra ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, andorana tandrifin-drahona ny andro, ho avy avaratra andrefana ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ranomasina haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo enina metatra.